Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alahady 23 novambra 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alatsinainy 24 novambra 2025 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana ho an'ny eny amin'ny ranomasina, na izany ary dia mila mailo hatrany ny mpampiasa ranomasina. Ho amorontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Andrahona mitsitokotoko. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia hanodidina ny iray metatra. Ho an'ny tanjona Angotsy hatrany Mahanoro dia hanorana tandrifin-drahona vitsy amin'ny fiafaran'ny fe-potoana. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia iray hatramin'ny 1,5 metatra. Ho amin'ny mahanoratra any Taolagnaro dia andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana na atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra atsinanana kosa izany any amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny tapany atsimo. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1,5 metatra hatramin'ny 2 metatra. Ho an'i Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena kosa dia andrahona vitsy. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hiodina avy atsinanana izany manomboka ny atoandro ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 2,5 hatramin'ny 3 metatra ary hisy ny alondrano avy any atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa dia ho maina ny andro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora, hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Hahery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 2,5 hatramin'ny 3 metatra, hisy kosa ny alondrano avy any atsimo. Ho an'ny tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora, Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho folo kilometatra isan'ora. Adimy mpanonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja iray hatramin'ny 1,5 metatra, hahatratra 2 metatra indraindray. Ho an'ny tanjona Vilanandro hatrany Analalava dia hanorana tandrifin-drahona mitsitokotoko amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Ho maina miandalana kosa anefa izany. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia antsasa-metatra hatramin'ny iray metatra. Hamaranantsika azy, Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby dia andrahona mitsitokotoko. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tony na hadimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia latsaky ny antsasa-metatra.